Isaia toko faha 13. Ny loza hanjo an' i Babylona araka ny fahitan' Isaia zanak' i Amoza. Manangàna faneva eo an-tampon' izay tendrombohitra mangadihady ianareo. Manandrata feo hiantso azy. Hofahofahy tanana izy mba hiditra amin' ny vavahadin' ireo olo-manan-kaja. Efa nandidy ireo nohamasiniko aho, sady niantso ny lehilahy mahery fo, dia ireo mibitaka sy mirehareha mba hahatanteraka ny fahatezerako. Injany ny horakoraka any an-tendrombohitra, tahaka ny an'ny vahoaka marobe. Ny tabataba ataon'ireo fanjakana, ireo firenena maro tafatambatra. Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao no misafotafoka hiady. Avy any amin'ny tany lavitra izy ireo, avy any amin'ny faravodilanitra. Ny Tompo sy ireo fitaovam-piadian'ny fahatezerany no avy handrava ny tany rehetra. Midradradradrà ianareo fa antomotra ny andron'ny Tompo. Tahaka ny fandravan-tsitoha no fiaviny. Noho izany dia hiraviravy ny tanàna rehetra, ary ho kivy ny fon'ny olona rehetra. Ho tora-kovitra izy. Fanaintainana sy fahoriana no hahazo azy. Hijalijaly tahaka ny vehivavy mihetsi-jaza izy. Samy ho talanjona izy ka hifampijery. Toy ny nodorana afo ny tarehiny. Indro avy ny andron'ny Tompo, andron'ny loza sy fahavinirana ary firehetan'ny fahatezerana, mba hanafoanana ny tany sy handringanana ny mpanota tsy ho ao. Fa ny kintan'ny lanitra sy ireo telonohorefy aza dia tsy hampamirapiratra ny fahazavany intsony. Ny masoandro dia ho maizina amin'ny fiposahany. ary ny volana dia tsy angarangarana. Atsingeriko amin'izao tontolo izao ny faharatsiany, ary amin'ny ratsy fanahy ny helony. Atsahatro ny fireharehan'ny mpiavonavona, ary ahetriko ny fiavonavonan'ny mpampihorohoro. Ataoko ho saro-tadiavina mihoatra noho ny tena volamena tsy miaro ny olombelona. Eny, mihoatra noho ny volamena tsy miaro avy any Ofira aza. Noho izany dia ampihorohoroiko ny lanitra, ary hihovitrovitra any amin' ny fanorenany ny tany noho ny fahatezeran' Andriamanitra, Tompon' izao rehetra izao, sy noho ny andro firehetan'ny fahatezerany. Dia ho tahaka ny gazela azaina ny olona, ary ho tahaka ny ondry aman'osy tsy misy mpamory, ka samy ho lasa any amin' ny fireneny avy izy. Eny, samy handositra ho any amin' ny taniny avy izy. Ho lefonina izay rehetra azo, ary ho lavon'ny sabatra izay rehetra tratra. Ho torotoroina eo imasony ny zanany madinika. Ho baboina ny tranony. ary hisy hanolana ny vadiny. Indro, ampirisihiko hamely azy ny Mediana, izay tsy miraharaha ny volafotsy sady tsy mankamamy ny volamena, handripaka ny zatovo ny tsipìkany, ary tsy hamindrany fo izay ateraky ny kibo. Eny, tsy hiantrany masony na dia ny zaza aza. I Babylona izay ravaky ny fanjakana maro, Tabia sy reharehan'i Kaldeana, dia ho rava tahaka ny nandravan'Andriamanitra an'i Sodoma sy Gomora. Tsy honenana intsony izy, ary tsy hitoerana intsony, hatramin'ny taranaka fara aman-dimby. Tsy hisy mpifindrafindra monina hanorin-day ao, na mpiandry ondry hampandry ny ondriny, fa ny biby any an-tany efitra no hitoetra ao. Ho feno vorondolo ny tranony. Ny aotirisy no hitoetra any, ary ny osilahy no hitsambikimbikina any. Ny kary no hifampierona ao an-tranobeny, ary ny amboadia no ho ao amin' ny lapa mirentirenty. Efa antomotra ny fotoanany, ary tsy hatao ela intsony ny androny. Amen.